Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Arliva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'Irina. No hanome aina ny tantara. Nandre feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahadimy. Tena taraiky androany izany an. Efa amin'ny fito ora sy sasany hariva izao. Tena alina vao tonga any an-trano any androany. Aa, aleo aloha hiantso an'i Mialy sao izy mitaintaina eo ka. Allô? Mialy ah! Tonga dia misakafoana fa mety taraikiraiky kely aho vao tafody androany ah! Zany ve ki? Aleo aho hiandry an-dry ihany ka a! Ka noana eo anie ndry e! Za tsy mbola miala aty akory. Vao haingana teo aho nanao goûter ka! Aleo andrasako ndry e! Sady za koa mbola hianatra lesona ihany. Fa rehefa tena noana dia mihinana ihany ko. Ok ary e! Aleo aloha alamina kely ireto asa ireto dia mba tsy misahirana be intsony rahampitso fa tsy. Allô, efa miala ato am-piasana izy izao an? Ee, eo amin'ilay toerana efa natoroko an'lah io ihany ka. Vitao tsara aloha ny asa letsy a! Aza manahy fa haiko ny atao an'lah rehefa vita tsara io e! Ok, zay fa mifantoha tsara amizay. Zay kosa angamba e! Aleo amin'izay mandeha fa maizina ihany ny andro. Oay! Efa izao efa mivaly sofina. Ah, tena aleo mandeha mafimafy dia mba tonga aloha fa tsy sady efa tsy dia misy fiara intsony izao. Oay le ty e! Ary tena tsy mandeha izany klaxon izany a! Oay! Andry gaigy io! Na ny frein koa aza tena tsy mahazo mihitsy. Oay le ty e! Tena misy fiara ao ambadiky ny olona nanao izany a! Oay! Tena loza ity marina! Loza ity! Aleo aloha atao biraoko noho ny caméra de surveillance vao maka ao bronchial any iny. Andraso e! Ohatran'ny misy fofon-tsigara izany ato a! F'aiza ny ato e? Calme monsieur Rado a! Za ihany ity e! Ary toa hira fa fa ahoana no. Hitanao ity basy eto an-tanako ity? Tsy hisalasala akory aho hitifitra raha tsy manao izay lazaiko eo ianao e! Ka ahoana? Mifona re, mifona re ry ra! Ary toa maratra be ange ianao izany e! Fa naninona ianao? Raha anao mody adala ihany dia mba fetsy e! Sady mbola tsy nampifona anao izany aho ka! Mandeha any ianao moramora dia mipetraha etsy amin'ny birao anao etsy. Ary haingana rangahy ianao a! Eh, eh, efa eto aho ka! Efa eto aho, eh, efa eto aho. Vao mainka mety amiko eto ry kalavendrana ity a! Vohaiko moramora ity tiroir ity dia alaiko ilay basy ato. Avy hatrany dia eny amin'ny loha ny bala vao mijanona. Araraotiko amin'izao izy mifoka sigara izao. Oay, saika adinoko. Raha ilay basy ao anaty tiroir ao izany sikisikirina izany dia aza mandany fotoana satria efa tia ampiasaiko ity ny balany an. Ety e, tena tsisy fikelana intsony ity. Fa inona no tadiavinao ry ra? Omeko fahazavonona ry ahy e. Humm, tadidinao ve ilay izaho niteny taminao hoe raha mbola mikasi-tanana ahy ianao dia tsy hanaiky intsony aho an? Dia nefa mbola nataonao ihany izy izao. Tena mafy loha mihitsy ianao a! Tena marina e! Tsy azoko. Fa za kay naninona anao e? Tsia. Fa ianao kay naninona ahoana e? Sao. Izao no lazaiko anao a! Tsy misy n'iza n'iza mankahala ankoatra anao ato, ka noho izany dia tsy misy n'iza n'iza koa ahiako amin'izao fahavoazako izao. Hum! Lava be izany fa sokafy io ordi anao io e! Fa ho ataonao inona ka? Omeo ahy aty hanaovako azy rehefa tsy anao fa mandany ny fotoanako fotsiny. Omeo aty hoa! Tena tsy namela ahy raha tsy lasany ilay ordi. Ohatray! Ary toa fantany ny mot de passe. Inona izany ataony? Oay le tena manao transfert vola be ho any amin'ny compte-ny anie izy izany e! Oka kosa ry raha, oka marina e! Raha tsy maintsy haka ihany ianao dia mba ataovy kelikely e! Marina tsy efa ho ny volako manontolo no alainao a! Raha izay vola kelinao io tsy havoavidy ny aiko akory e! Tsaranao hoa raha ny vola no alaiko fa tsy ny ainao. Sa atao an'izay ilay izy? Aa ka! Aa alaivo izay ilainao dia mandala mandeha any dia aza miverimberina aty intsony. Ok, voaray sefo. Ihary ah! Ihary ô! Fa inona koa ity mitabataba be ity e? Anisako io fiara tsara be ao an-tokotany io. Antsika io ko. Hmm. Vao novidiako fa ilay moto iny efa hitan-dry ihany efa simba be tamin'ilay accident nahazo ahy teo. Nga? Ka tsy lafo be ve ry kalo io? Tena tsara anie ilay izy e! Ka ny zavatra tsara ve mba ho mora e? Fa avia aloha hisakafo e! Eo mipetraha. Zahay koa sady mbola maika ho any am-piasana avy eo. Hum, fa angaha moa ndry mbola miasa any? Neveriko f'efa nahita asa hafa anie ndry e! Tsy efa herinandro izay ndry no tsy niasa? Mbola miasa any aho ka. Fa naka congé kely fotsiny. Hum, fa zaho an. Aza tonga dia mody rehefa mirava ndry fa alaiko any am-pianarana. Dia mba mandeha mivoaka kely tsika roa. Zany an, dia mba manaova manja kely an. Tena marina? Yes! Tiako be izany. Amin'izay koa mba hitan'ireny ankizy manambanimbany any am-pianarana ireny hoe manana zoky deba. Tena marary aho e. Atolotry ny Aza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 mille ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zahay ah! Bonjour! Hevitra tsotra fahonoan'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao, tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao, isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa, hiaro ny volanao. Olon-tia, fiaran'iza io raitra be ao ivelany eo io? An'i Mademoiselle iray io sefo a. Tonga ao anie izy e. Maninona? Fa mihevitra azy ho iza mihitsy kala ratsy iny e? Ary ataoko mahalala ahy iny androany. Calme sefo a, calme ianao. Tsy izay ihany anie e. Fa mbola misy inona koa ka? Novidiany ny action Madame Hanitra. Izany hoe lasa ny 50% ny vola mihodina ato amin'ny orinasa. Maninona tsara a! Ary mitsapatsapa mihitsy ange kialan'ny iny e! Ary aleo anaovako azy. Bonjour Monsieur Rado. Petrapetraha e! Aleo fa saiko angalan'ny sekretera eau glacée ianao aloha. Tena ohatran'ny mivoaka setroka be mantsy ianao izany a! Fa inona moa izany ny ataonao ato amin'ny biraoko ato e, an? Lasa ianao mivoaka any sao hitsoko sécurité eo. Milamina aloha ianao Rado a! Birao anao ahoana moa? Raha ao anatin'ny fitsipi-pitantanana ao amin'ny orinasa dia birao an'izay manana action ambony indrindra ato. Sa adinonao izany? Za kosa ry Rika mbola tsy nolazainao azy izany e! Efa nolazaiko azy ka, fa... Mangina teo koa lahy! Sao dia njeran'ny hatezerako eo. Fa zao aloha e! Inona? Efa eo ihany nareo dia mipetraha etsy amin'ny latabatra be etsy fa hivory tsika. Oay! Sady mety efa izany mandondona izany koa ny mpiara-miasa rehetra. Eny se Frerika fa toa ohatry ny tsy mahetsika ange izy izany e! Mialà lahy e! Haiko ny mankeo. Eo anie Rerika azafady mba andrarao kely rano ny veran'ny tsirairay a! Misy kafe ihany koa raha misy mila. Izaho an, amin'ny maha filoha vaovao an'ny orinasa no antony nampivoriako anareo rehetra androany. Misy fitsipika tiako hovaina kely mantsy e. Hay! May aly ity a! Ialahy ity tsy mijery a! Hay! Tena may aho marina! Maso be an'ilay ve letsy tsy mbola mahita ihany hoe any amin'ny tsisy le kafe no raraka e! Esory ihany ity robako ity! Esory haingana letsy fa may aho! Andre kiaka io! Fa, fa toa le tatouage? Oay letsy e! Odry, fa n'inona koa iny e? Izany ve mba filoha? Tsy mahalala fomba fa tonga dia mirintindrintina ohatran'ny adala. Mandalana daholo mivoaka fa tapitra ny fivoriana. Sefo a, tsy naninona ve aloha ianao teo e? Tena miala tsiny fa tsy fananiko ilay izy e. Mialà any koa ialahy. Allô? Alefaso amin'izay ilay izy letsy a. Eny letsy a, zao dia zao. Malaky lisany. Dia ataovy tsy vita tsara eo indray io fa hahita raharaha amiko lisany a. Zay! Ah, mademoiselle Ira, ay efa tonga ianao. Mhm. Ary fa inona no ataonay eto am-baravaran'ny biraoko eto? Ah, ah, zao ry mademoiselle Ira, miandry anao amin'ny stockage eo monsieur Rato. Misy ilaina anao hono. Hum, tena mbola be asa ry Rika. Miala tsiny hono hoe. Sady tsy te hahita ny endrik'iny lehilahy iny mihitsy aho aloha raha izao. Ka tena urgent be anie ilay izy e. Mino aho fa ilainao ny mankany. Ok ary e. Alefa ho any aho izao. Hein. Hay tonga ianao. Misy surprise ho anao ato. Fa izao aloha an. Misy taratasy mila ny sonianao ireo ambony carton ireo ka vitao malaky. Aiza aloha hoe vakiana? Taratasy fanomezana anao ny anjarako ato amin'ny orinasa. Afaka manonofy ianao ka! Fa tsy ho tanteraka mihitsy izany nefa. Tsy manam-potoana be holaniana aminao aho fa be ny zavatra mbola miandry ahy. Izao ry Ra a! Mety tsy ho tonga tamin'izao tsika raha tsy namadika ahy ianao. Tsy misy atahorako an'izay fandrahonana ao aminy mihitsy ka! Fa za ahoana koa moa no namadika anao? An? Tsy ianao no nikasa hamono ahy voalohany? Ee, ela be zany fa eto aty ry zalahy ry sipa kely eo fa maika tsika. Mbola be ny zavatra ataoko. Kay! Kay! Mifona re tompoko ô! Ay! Mba sarohitina mafy be ohatr'izany no marary ahy! Miangavy tompoko! Ay! Kay! Hiary! Hiary ah! Vonjeo fa marary akia! Hitanao tsara angamba io a! Tsy misy azonao anaovana bulletin izany intsony eto fa ataovy sonia ireo taratasy ireo. Dia ianao izany izao dia mieritreritra fa ampy hanerenao hanao an'izay tadiavinao ny fitazomanao an'io vehivavy io? Angaha tsy mba misy zavatra manan-danja kokoa e? An? Sa izao no mba takatry ny saikelinao? Kay! Izany raha mba misy iraharahian'i Hary akory na dia kely aza. Sady tsy mampihetsi-polomaso aza akory ny fotoako mibaza eto amin'ny tenako eto. Tena misy zavatra tsy azoko ka. Fomba fiady ve izao sa tena hoe tsy misy dikany aminy tokoa? Tsy mino an'izany. Ka ahoana? Hovonoiko izany e! Hovonoiko izany e! Nosonianao ny takalony ahy dia misafidy ianao. Fa tsy azonao mihitsy ve izany ilay tiako tenenina e? Ha? Efa miteny anao aho fa tsy hanao sonia an'iza mihitsy zany n'inona ataonao eo. N'iza n'iza vonoinao eto. Mazava ve zany e? Zao ry Rado a, le za niteny taminao taloha iny hoe tsy manana fahalemena aho dia tsy laingako mihitsy zany. Ka noho izany aza mandany andro manenjika ahy fa ekeo fotsiny hoe mahery aho. Ao! Atolotry ny Haja Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay a! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.